miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo te hiteraka fotsiny fa tsy te anambady izy indray ravana ny lohatenin'ity video manaraka ity tsy napoziko marobe nareo ravana nandefan'io afatra io tato amin'ity page ity ary izay natonga ny farany nanapa-kevitra anao izao video zao fa tena misy ny vehivavy manana eritreritra hoe tsy te anambady fa te hiteraka fotsiny ary izy io tsy hoe choix hoe safidy mandehandeha amin'izao fotsiny fa tena misy antony io matoa izy mandray an'izany fanapa-kevitra koavan'izany fa rehefa tena dinianao antony tena mahatonga azy io ny ray dia hoe resaka fahadisom-panantenana ny faharoa tahotra izay ny tena baziny io amin'ny ankapobeny le fahadisom-panantenana dia mety nainga avy any fahazazany mihitsy le ray mpianakaviana sy le ray mpianakaviana izay nitaiza azy le ray aman-dreny na le olo-kafa dia tena hoe le miady ampanambadiana reny le mifamono reny dia hita ny isan'andro le izy dia lasa traumatisé izy dia izay nahatonga azy nandray an'izany fanapa-kevitra izany mihitsy ny farany na koa le olona manodidina azy na ny raitapo aminy na ny havany dia tena le mijaly mpanambadiana be reny le tena hoe tokantrano tsy milamina mihitsy reny le mifamono mifanenjika foana reny dia hitany foana le izy dia farany teraka ho azy tanatin'ny sainy tany le hoe za ohatra ny tsy te anambady raha ohatra zao le manambady na koa resaka hoe ny sarahan'ny olo tiany nanapijalian'ny olona izay niaraka taminy dia farany izy tonga saina amin'ny hoe za raha ohatra ny tsy te anambady fa tena ohatra ny hoe aloha miteraka fotsiny raha izao le izy na ihany koa matahotra hoe efa mandroso ny taona ny dokotera mety efa niteniny amin'ny hoe ianao efa tokony hiteraka amin'izay manjary sary-piterana ianao raha ohatra ka miandriandry kely sy nohatra an'izany dia lasa matahotra dia hoe aleo miteraka fa tsisy makavady fa aleo tsy manambady fa dia miteraka fotsiny amin'izao zavatra tena hoe mila tandremantsika ry havana ity resaka fahadisom-panantenana ity fa io déception io daholo amin'ny ankapobeny no mahatonga ny déviation rehetra eo amin'ny fiainan'ny olona averiko tsara zay rehefa hitan'ny satana reny le fahadisom-panantenana reny dia miteraka ratra anaty traumatisme any anatintsika any dia ararotiny ny fahalementsika iny dia manome solution pirate isan-karazana izy reny no mahatonga ny olona ho tafalatsaka amin'ireny resaka homosexualité reny ary za te hiteny amintsika androany ny amin'ny vehivavy izay manana ny fomba fijery io fa mety hiafarany ho tafalatsaka izy amina relation lesbianisme raha tsy mitandrina tena raha tsy mitandrina jerevy daholo reny resaka déviation sexuelle reny fa misy déception miafinafina any ambadika any mahatonga azy io dia tena androany te hiteny amintsika voalohany indrindra dia ny hoe tena mila sitraniny ianao raha manana an'izany fomba fijery izany satria mety misy ratra anaty miafinao fa tsy hitanao mila mamela heloko ianao an'ireo olona be dia be izay nandratra anao ireo olona be dia be izay nanafotoana anao ireo ka nahatonga anao nanana an'izany fomba fijery izany mihitsy ny farany fa io tsy safidy mandeha ho azy amin'izao fotsiny ry havana fa tena misy antony io ka tena mitehitarika anao hoe dinio lalina eritrereto tsara fa tena mila sitranina ny amin'izany ianao faharoa dia izao aza mieritreritra hoe izay nahazo ny olona tsy maintsy ahazo anao zay koa ditadio tsy hoe izay nahazo ny fianakavianao dia tsy maintsy iseho aminao na koa hoe izay le nataonina lehilahy anankiray taminao dia tsy maintsy ho ataon'ny lehilahy rehetra aminao tsy mitovy daholo akory ny lehilahy rehetra zay koa dia tsara ho fantatsika ary ny fahatelo dia izao matoky ny tompo fa izao nambarany tenin'Andriamanitra any amin'ny Isaia 40:7 manao hoe aza matahotra ianao fa momba anao aho aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitra ao mampahery anao aho sady mamonjy anao eny mitantana anao amin'ny tanakavanan'ny fahamarinako ao misy fanahina be dia misy tahotra hoe za zao raha manambady sao dia hijaly ary sao dia hikorotana ny tokantranoko sao dia ohatran'izao dia misy an'izay tahotra zay sao dia tsy hahita vady dia farany lasa misy saina mivoaka ho azy amin'izay ao anatintsika ao hoe aleo tsy manambady fa miteraka fotsiny tena mila mitandrintsika ry havana mila mitandrina aleo raha farafaratsy ny mananganjanaka izay azo atao madio tsara zany tsisy olana mihitsy zany amin'ny hoe mananganjanaka raha ohatra ka te hitaiza nefa tsy te anambady zavatra tsara fantatsika aloha dia izao ny tsy mampety azy dia ny hoe tsy izany mihitsy ny programan'Andriamanitra ny amin'ny fanambadiana Andriamanitra mety manana programany aminao hoe misy olona tiany hovadinao fa ianao manana an'izany fomba fijery zany dia lasa sakana izany hoe le programan'Andriamanitra zany voasakana izay fomba fijery zay tsy zany mihitsy no sitrapon'Andriamanitra ry havana ny amin'ny hoe tokantrano dia hoe vehivavy fotsiny zany fa tena lahy sy vavy zany nambarany tenin'Andriamanitra ny amin'ny Matthieu 7:7 Jesosy no niteny azy io manao hoe ary izy namaly ka nanao hoe tsy mbola novakianareo va ny teny
fa izay nahary azy tamin'ny voalohany dia nahary azy ho lahy sy vavy. Lahy sy vavy ny sitrapon'Andriamanitra raha vao miresaka tsika hoe fanambadiana fa tsy hoe vavy fotsiny na lahy sy lahy na vavy samy vavy fa tena hoe lahy sy vavy. Rehefa ankoatran'izay zany a dia efa tsy avy amin'Andriamanitra aloha, tsara ho fantatsika izay. Zavatra faharoa koa dia izao ilay zaza izay teraka eo zany dia lasa zaza avy amin'ny fitsangatsangana satria fitsangatsangana ny firaisana amin'ny olona tsy vadinao. Dia ianao zany mety hoe hiaraka amin'olona fotsiny fa avy eo tsy hanambady azy akory soatran'izany dia mety izy fitaka ao ambadika ilay izy mety misy zavatra be dia be dia tena hoe ratsy fototra zany ny azahoanao an'io zaza io ka tena mila mitandrina fa tsy mety zany. Dia mety izy hitemana hoe kazeny hoe pastera tia ampitan-dranomasina insémination artificielle no ataonay zany hoe tsisy firaisana ranofo fa tena hoe mandeha makany amin'ny laboratoire dia maka spermany dia misafidy hoe ohatrohatran'izao ny lehilahy tiany alena vady rain-janaka soatran'izany dia iny ny vidiana dia iny ny apitody dia be voka rehefa vao tsy misy firaisana ranofo akory. Tena mila mitandrina tsikaravana fa tena manimba zaza, tena manimba zaza zany hoe tsy fantany ny rainy, tsy fantany hoe avy aiza, tsy fantany hoe iza zany fa dia ohatrany hoe nisy teo fotsiny izy. Ary za manokana raha efa nanana expérience any amin'izany amin'ny hoe nitaiza zazakamboty nandritra ny herintaona fa tena problème be ho an'ny ankizy mihitsy zany hoe tsy fantany ny fianakaviany na hoe tsy fantany ny rainy na hoe tsy fantany ara ny date de naissance-ny fa problème zany tena olana zany tena tsy zakany ankizy mieritreritra an'izany. Ianao hoe mieritreritra hoe raha ny tany ny zanako any ohatrana hoe iza ny raiko dia inona ny valy-tena omenao azy andainga avenao sa ilaza marina hoe nividy spermatariananina dia zay zavadozana zany dravany mampalahelo ny ankizy hoe imagine hoe ianao no omena an'izany valy-teny zany dia ahoana no eritreretanao an'izany zavatra zany. Kristianintsika aleo manara-dalàna foana ihany. Aloha manara-dalàna foana ihany. Rehefa ohatra ianao ka manambady dia miteraka, rehefa tsy manambady ianao dia manangana. Izay ny fahendrena, izay ny zavatra azo atao. Zavatra tsara fantatsika koa dia izao ny resaka affection paternelle dia tena ilain'ny zaza. Ny fisian'ny ray mpianakaviana dia tena ilain'ny zaza. Ilay hoe ilay sary ny ray mpianakaviana io ilainy io, itombony io ary tsy adalan'Andriamanitra nanao an'izany zavatra zany. Manontany ianao andreny olona manam-pahaizana resaka momba ny hoe psychologie na anthropologie na resaka sociologie dia ho hitanao daholo ny ilazana an'izany hoe marina zany fa mila beazina ny ray sy reny ny zanaka. Mila beazina ny ray sy reny ny zanaka. Mety izy hitemana hoe akana izy raha hoe zaza ray fotsiny dia mba tena vitako tsara mamelona azy soatran'izany, vitako tafita tsara, omeko fitiavana be satria za reny mpianakaviana. Mety izy zany fa tena ny teny anao fa tsy mahasolo ny naturel zany. Ny tena sitrapon'Andriamanitra dia hoe lahy sy vavy no mitaiza azy ary be dia be ho any resaka azo resahana any amin'izany hoe anthropologie sy psychologie zany fa amin'ny fotoana manaraka ny resahantsika zany inona ny impact an'ilay hoe ray fotsiny no mitaiza an'ilay zaza fa misy impact zany ohatra fotsiny zao teneniko aminao amin'ny hoe io zaza io satria tsy nahita an'izany atao hoe ray mpianakaviana zany izy rehefa manambady io ka raha lehilahy io tena sahirana io andreny ndraiky ny maharay mpianakaviana azy raha ohatra izy ka tsy nahita an'izay hoe ohatrony atao hoe ray mpianakaviana tsy hitan'izany zay dia lasa rehefa manambady izy ka miteraka dia sahirana be izy tsy mahay tena sahirana izy ny amin'ny hoe ahoana zany atao hoe andraikitry ny ray mpianakaviana satria tsy hitany teo amin'ny fiainany ilay izy. Ka tena mila mitandrina tsika dia mila mieritreritra tsika. Tia ampahery anareo rehetra amin'ity an'io amin'ny hoe sitrano ny ratra anaty izay ao anatinao tena mila mamela heloko ianao andreo le olona rehetra izay nitraumatiser anao fa mbola misy zavatra miafinao matoa ianao tonga amin'izany fanontaniana zany. Fanontaniana kely zany fa miteraka zavatra be dia be ary any amin'ny lasanao ny tsy maintsy fohena ahitana ny valin'izany zavatra zany na tonga anao manana an'izany fomba fijery zany. Dia mety hiteny ianao manao hoe ka zany pastera omeo vady ary zay zany ahitana vady zay tsy mahita vady. Zavatra tsara fantatsika aloha ravana dia izao eto ambavaka fa ity pejy ity dia mieritreritra aoriana kely eo ny amin'ny hoe anao anangana plateforme ahafahana mampifandray ny lehilahy sy ny vehivavy kristianina mba ahafahany zareo miaona sy mifandray iroso amin'izay fanambadiana satria maro be nareo mandefa mesazy ato hoe lehilahy mitady vady, vehivavy mitady vady dia tena tsara mihitsy hoe mila ampiaona ampifandraisina ianareo reny zany. Dia izay no tokony ataony amin'ny hoe afaka tena miditra anatina fikambanana samihafa mbola video hafa ny tenenantsika ny amin'izay hoe ahoana ny atao mba ahitana vady sy ohatran'izany fa mbola hafa fa tsy ho resantsika toloha izay amin'ity androany ity fa zay fotsiny aloha ny ambarako hoe isy an'izay eritreritra zay ho atao anatin'ity pejy ity.
de ny azo atao de hoe tena tehitaiza ianao aleo koa aza manangana zany hoe misy le zaza tena hoe tsisy pitaiza reny de farafaratsiny zany hoe tena efa farafaratsiny zay ianao zany mba mitaiza azy fa tsy hoe alefalefa naniny fotsiny izy zay koa ary ny azo atao farafaratsiny fa le tena hoe tehiteraka fotsiny nefa tsy manambady zany tsy sitrapon'Andriamanitra zany ho antsika kristianina de mirary soa antsika rehetra ho an'Andriamanitra ny voninahitra amen.